Tena loza le fahantrana Madagasikara fa naninenako le niteny an'iny e, hoe aleo ihany mahantra le Madagasikara hoe mba ahafahanay mizesta le zay avy aty andafy, fa zao tsy afaka mizesta, tsy manao inona moa zany, tsy manana mega ny olona, manao video tsisy miraharaha, manao direct tsisy miraharaha, andeha ao Madagasikara vakansy any Madagasikara, asa mitondra mino moa zany misy garde de corps angamba miaraka mitrailleuse. Satria tonga de ravan'ny olona ianao vao midina ary amin'ny any manomboka eo amin'ny inona moa zany ny douanier sy ny polisy a, eo aloha zany de efa sasany lasa ary ny entanao, sasany lasa ary ny entanao, sasany ah inona kay ty, hay inona kay ty ozy le inona moa zany le police ny frontière aminao le sy ny douanier hoe inona ty, ah borosy nify ramose, hay ve hay ve efa anaovana inona zany borosy nify zany, ah any io effet personnel io. Aa inona moa zany reto produits commerciaux reto, borosy nify reto a, tokony mandoa taxe ianao amreto, mametraka kely. Toy zao ah ramose zavatra ho anah manoka tsisy afa-tsy zany no tokony ampiasa an'io, efa avy nampiasaina io. Ah ramose, tena fijereko an'izany tena ohatran'ny inona moa zany produit de luxe le any. Salama daholo e. Tadidinareo angamba ny vidéo nataoko 3 taona lasa sa 4 taona lasa. Naniry aho zany hoe aleo mba mahantra foana any Madagasikara mba hisy zestiavana rehefa manao vakansy zany e. Zay le vidéo tadidinareo angamba iny. Fa androany aho zany tena kivy tanteraka satria na le gasy any amin'ny tanàna izay sy tiavana ary to tsy hita intsony. Tena tafalatsaka lalina mahantra loatra le any Madagasikara, tsy araky ny le neritreretina. Ireny zany hoe mba mahantrahantra zany le mba antonontonony. Iny zany aloha zany ny le niteniko hoe tamin'izay fotoana izay angamba ho azay tsy naharaka. Makaleo be le aty andafy a. Mividy Adidas ianao, mividy kitro ianao a. Tsisy miraharaha. Ianao zany mba faly be tena mividy kitro iray, jereo le Adidas any am-piasana, Nike sy ny rehetrarehetra. Tsisy raharahian'olona an'izay Adidas-nao aty. Fa mividy tomobile milay be zany. Tsisy raharahian'ny olona zay tomobile anao, samy manana daholo. Sady tomobile anao iny e, iny 4x4 jeep iny. Tsy raharahian'olona an'izany. Hoe andeha any amin'ny bar mpiaraka manao volley dia mividy tomobile vaovao. Inona ny raharahian'ny raharaha? Ka zay le zavatra nampalahelo anah indrindra tamin'izany fotoana izany hoe tena malahelo raha fa tsy mba any dia hoy za hoe aleo any rangahy Madagasikara zany ny mahantra, mahantra be ny Madagasikara amizay mba misy valeur ny tena zany. Hein? Zay ny faniriako tamin'izany fotoana izany hoe zany aleo rangahy mijanona mahantra Madagasikara, iny zany ianao zany manao vakansy ianao misy zeste ianao amin'ny Adidas, zeste ianao amin'ny jean. Jereo ara ireo vadivadim-bazaha ireo ara amin'ity andro mafana be tsy haiko 35 degré, botte aty am-poto-pe aty. Zestiavana am'le le namana any akama satria nanao makorel tena mivarotra sirop, mivarotra masikita de eo amin'ny Novotel eo de hitan'ny vazaha nanao makorel tetsy de lasa andafy de andeha hanindry. De aleo angamba tsy ampidirina izay resaka izay fa manjary mifangaro fa trop le fahantrana amin'izao fotoana izao e. Trop. Le izy zany raha mba hoe président mba normal zany teo a, de mba tsy tonga am'izao fa tena azon'le spécialiste, azon'i Rajoelina. Rajoelina tena spécialiste amin'ny fanapotehana ny rehetrarehetra, potika ny lalàna, potika ny andrim-panjakana, fanjakan'ny baroa, tsisy raha manjary, tsisy raha mandeha, fahantrana tanteraka. De zao zany, zao zany taloha zany mba iny zany nanaovako pejy zany de mba mba mizesizesy tamin'ny gasy any amin'ny tanàna zany, mandefa manao direct, manao ino ny pejy de manao vidéo, zao tsisy mijery vidéo intsony. Manao vidéo aho omaly, olona 19 no nanao commentaire teo a, vue angamba izay tsy haiko, 57 vues le vidéo nataoko. Nefa taloha zany a, zany Koto zany firy followers le Koto zany, fa tena ohatran'i Jesosy midina any amin'ny Jerosalema any, nefa manao vidéo hoe Koto, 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 ozy ny olona. Zao jereo, jereo nareo mijery, 12, 12. Ay be, ay be, trop, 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 trop. Resaka méga tsisy tsy afaka mijery. Za maminao direct mizeste, ohatra miaraka amin'ny akanjo tsara de mba mizeste ina fandrafy mandeha amin'ny supermarché zany zao, mijery direct dimy, enina, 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 mba sitraka azonao am'zany. Tsisy. Taloha tena naniry mafy mihitsy aho, mahantra Madagasikara, mba afaka mizeste. Zao efa trop, efa tsy fahantrana intsony, efa tsy zakan'ny olombelona intsony. Azon'ny spécialiste Andry Rajoelina, spécialiste amin'ny fanapotehana, tena mbola tsy ary nisy filoha nanapotika Madagasikara amin'ny fomba aingana indrindra hatramin'izay raha tsy Andry Rajoelina. De zao zany a manao vidéo anao, tsisy dikany, tsisy miraharaha. Andeha hanao vacances any Madagasikara avy eo am'izao, hanao vacances any Madagasikara, de za tsisy avion, tsisy avion anaovana vacances. Fa am'zay sy hoe Air Mad ty zany, le inona zany, le avion ny inona moa zany Madagasikara mba reare, de ao amin'ny hôtesse ao mba misy sipan'ny Air Mad zany, laza am'zay de bandy an-dato ahoana kay ataonao zay raha am'zay zay. Taloha ay mba misy mikarakara teo, misakafo gasy. Zao ve tsisy avion intsony, andeha tongotra ho any sa andeha iny? Tonga ry amin'ny aéroport anao, vao tonga amin'ny aéroport fa tena stomy douane, stomy ny any andrakanjo ramose a, ramose a, ato ny polisy, sambory ny polisy aloha ary ambadika an'io hoe ino reto a. Zay zavatra raha te hitanao ao zany a, heverin'ny ina moa lay douane sy polisy fa volamena, verin-drareo fa tsy hainy vatosoa inona daholo io zany. Fandrosoa ohatry zao anao any vatana e, ramose asana oaka ty any ty ajanony ty, fa ty nge zay ny fandehanao hatramin'ny dentifrice-nao sotomin'ny olona, aoka mba ho anay ty ramose ty dentifrice ty amizao a. To zao a, iny nge tsy zavatra tsy azo hanina nge iny dentifrice, satria efa tsy fantatry gasy tsony hoe ino zany dentifrice zany, tsy fantatry tsony mijery le boîte ah hoe ah ohatry zany, tsy fantatry tsony, tsy fantatry tsony dentifrice ah. De io zany valizinao zany savoritaka ah, de andeha moa aloha zany, andeha any amin'ny ino moa zany, miala any Ivato anao, de andeha any amin'ny lalana iny, ny tomobilanao mitondra anao mihozongozona mihitsy amin'ny mpangataka: "Oh ramose, maty zahay ato Madagasikara e, maty nola loatra ramose." Zao no ataonao zany, tonga any mihozongozona tomobile, de misy manakana ary amin'ny anina ary, de jerena koa ary amin'ny arabe misy olona midafoka, ina moa zany, midafoka noana loatra, de miakarapoka ery amin'ny lalana ary zany miandrana zao moa zany olona manana méga zany a, méga zany am'izao fotoana zao a, tena olona ambony be, millionnaire ny olona manana méga am'izao Madagasikara. Hijerena vidéo de misy ara mba te hijery vidéo a, de mila mangataka avance any mpampiasa, mangataka avance sur salaire hoe patron, patron, mba ameo avance kely amy salaire any, mba ino moa anaovana Facebook zay. Madagasikara am'izao fotoana zao anaovana Facebook, avance sur salaire, de ny comptable koa efa kopy hoe ah, tonga lah e, ahoana indray ny ataontsika, mila avance anaovana ino moa zany Facebook e, ah, tandremo sao de ana fa tonga tapahako amy karama ty a. Zay le fandehana any resaka méga volamena am'izao fotoana zao. Madagasikara manao cadeau d'anniversaire, manao cadeau d'anniversaire hena atao cadeau d'anniversaire, satria hena zany efa tsisy mihinana tsony Madagasikara hena zany, satria ohatrany caviar ty zany e, produit de luxe zany hena zany, hen'omby. Taloha mba hoe, taloha zany mba hoe lo fefana eo na iza zany aminao vakansy, de mba mizesty zany amy namana hoe. Ataovy anina 2 kilao de miara misakafo loatra rehetra. Am'izao fotoana zao mividy hena ery anao fa tonga de misy fokon'olona mitsoraka anao, tonga de miboredana ty ambany aty mitomboka ina moa zany, endany olona ianao mandeha mividy hena. Am'izao fotoana zao Madagasikara tena misy horde sauvage miala avy any a, tonga de manao ina moa zany, ruée, misy ina moa zany, ahoana moa filazany reny, meute sa inona, andeha vidiana anao zany, andeha vidiana de tonga de a ozy ny olo ohatran'ireny le ina moa zany, amin'ny ina moa zany, clip-ny Thriller ny Jackson reny, misy olona efa vorombotika zany, efa mort vivant le gasy satria efa tsisy hoanina tsony a, ny vorokitsay a, de efa mandany zao fotsiny le gasy. De anao andeha vidiana ampigakena ary de efa misy olona miandry zany ry aminareo hoe andeha vidiana ange le rangary, andeha vidiana ange ikoto andeha vidiana, aloha imbenana eto rangaha, aloha imbenana eto vao miala mpivarotra enao, tonga de de zao zany le ngetroko na cadeau de mariage zao a, hena le atao cadeau de mariage hoe ino hena fonosina de asiana ruban mihitsy le anina, de atao milay be hoe hena ao anatiny ato zany, tena hena kisoa le hen'omby de cadeau. Chérie a, amin'ny zao tsikerenany mariatsika zao a, dia surprise, akifio masinao, akifio masinao, akifio masinao. Inona loatra re zany, chérie? Inona le cadeau? Akifio aloha, akifio aloha. De sokafana amizay le cadeau, oay, ela tokony tsy nividy an'ity kosa anao hoe be loatra kosa e, le cadeau tena lafo loatra kosa, chérie, le izy aa de mba nanangom-bola madama zany tamin'iny satria mba andro ray toazato le izy zany e, aiza kosa ve de ena ve i chérie? Andray misaotra ihany na za faly be a, faly be amle cadeau, andre kaka ena 1 kilao le cadeau. Ah, tena ty zao a, tapahako ty de ataoko anatin'ny fonosoko, anaty ina moa zany, cellophane be deabe a, de anina zay le izy i tena nanenina zany e, nanenina am'zao zao tsy afaka mizesty anao vidéo, tsisy miraharaha io raha ino la vidéo alaka io la raha tsy manana megako anao direct ino, tsisy raharaha nefa za matezeste hoe ino koa ty fa nandeha supermarché any andafy ah, ino koa ty mba mizeste am'le mpianatra tao tamy tanàna hoe za le izy andafy le izy jereo zao zany le fihinana aty andafy e, sotro coca kely a, de mandeha mibosy a, zao fa le olona hijery mihitsy ny tsisy am'izao, hijery le zeste am'izao fotoana zao. Maka sary zany, isany maka sary de tsy maintsy jerijerena sao de misy sakafo hoe andeha restaurant, de ohatrany ataony olo hoe alaina sary le sakafo de publiena amin'ny Facebook hoe zay zany tary, de alaina faka ohatran zao. Tsy azo atao tsony am'zany am'izao fotoana zao fa fady, tabou. De za zao raha ohatra hoe mamoaka sary reny am'izao fotoana zao a, de jerena aloha hoe sao de misy sakafo, de flotena le misy sakafo, flotena na rano takonana ravikazo na takonana émoticône le sakafo, le rg de sakafo, satria raha vao mahita sakafo le olona, le gasy de mitomanina na mahita sakafo le gasy de mivadika ny lohany, lazainy sasany hoe io ndray fa poera amy sakafo, satria heveriny zareo fa hoe mipoera le sakafo, hoe sakafo azo poerana. Am'izao fotoana zao nge hoe sakafo zany poera be zany, anao zany tsy mieritreritra hoe miaraka amy namany ianao na maka sary anao de misy eo sakafo de anina, fa am'izao fotoana zao tena kiany le gasy hoe tena miseste hoe manako any le zalahy ry hitako any reny am'le Facebook ny ankizy vavy am'izao fotoana zao, ohatra hoe mba mahazo papasosy de vidianany papasosy, ina moa zany, pizza, olona eo valo vavy izy amin'io a, pizza anankiray a no eo akana sary eo zay sy tiavana, samy manana singany ray le am'le pizza a, fa de efa tena bavy raha alevo sary aloha io aloha, anaovana selfie am'le pizza, anaovana selfie avy ato, anaovana selfie avy ato e, aza mbola misy mihinana aloha, andrasa aloha, de misy sasany mbola tany amy toilette de e fananina no an'zareo ankizy le ana zay mbola tsy nahazo sary tam'le pizza akory, mbola tsy nahazo sary am'le pizza akory, de efa nohaniny ay, de misy mitomany a. De mifandrafy tsy mifampiteny mihitsy satria tokony mba naka sary tamle le pizza le nividin'ny le papasosy de tsy nahazo sary izy fa tonga de efa nihinana le sasany e nametrahana iny indry ah ka le isingana anakiray ve iny nakana sary de oainina be amle le ina moa zany le adivaly tokony mba tsindrina. Tena loza le fahantrana Madagasikara fa naninenako le niteny an'iny e, hoe aleo ihany mahantra le Madagasikara hoe mba ahafahanay mizesta le zay avy aty andafy, fa zao tsy afaka mizesta, tsy manao ino moa zany, tsy manana mega ny olona, manao video tsisy miraharaha, manao direct tsisy miraharaha, andeha ao Madagasikara vakansy any Madagasikara, asa mitondra ino moa zany, misy garde de corps angamba miaraka mitrailleuse. Satria tonga de ravan'ny olona ianao vao midina ary amin'ny any manomboka eo amin'ny ina moa zany ny douanier sy ny polisy a, eo aloha zany de efa sasany lasa ary ny entanao, sasany lasa ary ny entanao, sasany ah inona kay ty, hay inona kay ty ozy le ina moa zany le police ny frontière aminao le sy ny douanier hoe inona ty, ah borosy nify ramose, hay ve hay ve efa anaovana inona zany borosy nify zany, ah ihany io effet personnel io. Aha, inona moa zany reto produits commerciaux reto, borosy nify reto a, tokony mandoa taxe ianao amin'ireto, mametraka kely. Toy zao, ah ramose, zavatra ho anah manoka tsisy afa-tsy zany no tokony ampiasana io, efa avy nampiasaina io. Ah ramose, tena fijereko an'izany tena ohatran'ny inona moa zany produit de luxe le ihany.